Ny mety toetr'andro ny ranomasina ny sabotsy 4 Aogositra 2024 amin'ny Nora Maraina hatramin'ny Alahady 5 Aogositra 2024 amin'ny Nora Maraina. Ikorotana ny toetry ny andro eny an-dranomasina amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary ny morontsiraka atsinanana ray manontolo noho ny alondrano avy any atsimo sy atsimo atsinanana. Arak'izany dia ahery na aheribe ny ranomasina. Mahatratra hatramin'ny 4 hatramin'ny 5 metatra ny haavon'ny onja amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo atsinanana nosy. Anodidina ny 3.5 hatramin'ny 4 metatra kosa izany any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana ary tombanana 2.5 hatramin'ny 3.5 metatra ny morontsiraka faritra sisa. Iseo izany manomboka anio hariva hatramin'ny Alahady 5 Aogositra maraina eo anelanelan'ny Morombe sy ny Tanjona Vohimena. Manomboka anio alina hatramin'ny Sabotsy 4 Aogositra alina kosa dia eo anelanelan'ny Morombe sy ny Tanjona Vilanandro. Manomboka anio hariva hatramin'ny Alatsinainy 9 Aogositra maraina indray dia eo anelanelan'ny Tanjona Vohimena sy Mananjary. Manomboka Rahampitso Sabotsy 4 Aogositra 2024 maraina hatramin'ny Alatsinainy 9 Aogositra amin'ny alina kosa dia eo anelanelan'ny Mananjary sy ny Tanjona Bobaomby. Arak'izany ny mety ho fetraikany dia ho sarotra ny fifamoivoizana na mety hisy mihitsy ny faharendrena ranomasina. Mety ho misy ihany koa ny fioaran'ny ranomasina amin'ireo toerana moratondraka. Ireto avy ary ny faritra voakasika izany. Fampitandremana amin'ny loko mena manomboka eo Besalampy hatrany Mananjary. Fampitandremana amin'ny loko mavo manomboka eo Mananjary hatrany amin'ny Tanjona Bobaomby. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika izay omeny manam-pahefana isa tokony. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny Tanjona Angotsy, Andrahoana mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana andrivotra ka ho 20 hatramin'ny 5 km isan'ora, hatratra 5 km isan'ora rehefa manakaiky amin'ny Tanjona Bobaomby. Aherin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa 2.5 hatramin'ny 3 metatra, hatratra 3.5 metatra indraindray. Isy ny alondrano avy any atsimo atsinanana. Ho an'ny Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana malefaka somary miatoato. Ho avy atsimo atsinanana na atsimo ndrivotra ka ho 12 hatramin'ny 7 km isan'ora. Anonja be na aherin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa 2 hatramin'ny 3 metatra, hananika hatramin'ny 3.5 hatramin'ny 4 metatra izany amin'ny fiafaran'ny fepo-taona. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro dia Andrahoana mahalana. Ho avy atsimo ndrivotra ka ho 12 hatramin'ny 20 km isan'ora, hatratra 7 km isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonja be na aherin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa 2 hatramin'ny 3 metatra, hatratra 3.5 hatramin'ny 4 metatra izany amin'ny fiafaran'ny fepo-taona ary isy ny alondrano avy any atsinanana. Ho an'ny Taolagnaro hatrany amin'ny Tanjona Vohimena dia Andrahoana vitsy. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ndrivotra ka ho 12 hatramin'ny 7 km isan'ora, aherina aheribe ny ranomasina. Ny haavon'ny onja kosa 2.5 hatramin'ny 4 metatra, hatratra 4.5 hatramin'ny 10 metatra indraindray ary isy ny alondrano avy any atsimo. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Tanjona Vohimena hatrany amin'ny Tanjona Akabo, Andrahoana vitsy na Ibalika ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ndrivotra ka ho 12 hatramin'ny 5 km isan'ora, hatratra 5 km isan'ora indraindray indrindra ny amin'ny alina. Aherina aheribe ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa 3 hatramin'ny 4 metatra, hatratra 4.5 hatramin'ny 10 metatra ny alina ary isy ny alondrano avy any atsimo. Ho an'ny Tanjona Akabo hatrany amin'ny Tanjona Vilanandro dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ndrivotra ka ho 12 hatramin'ny 7 km isan'ora, hatratra 5 km isan'ora indraindray. Adimy mpanonjana anonja be ny ranomasina, ahery indraindray ary ny haavon'ny onja kosa manodidina 2.5 metatra, hatratra 2.5 hatramin'ny 3.5 metatra noho ny alondrano avy any atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana na atsimo andrefana andrivotra ka ho 12 hatramin'ny 7 km isan'ora. Adimy mpanonjana ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4.5 hatramin'ny 2 metatra. Ho any Analalava hatrany amin'ny Tanjona Bobaomby kosa amaranantsika azy dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Iovaova fitsokan-drivotra ka ho 7 hatramin'ny 12 km isan'ora. Ny haavon'ny onja 4.3 hatramin'ny 2 metatra ary hatratra 2.5 metatra any amin'ny tendrony avaratra.